Traboina avokoa ireto olona an'arivony manapaka ny lalana mihazo an'Antaosy ireto. Traboina, leo ny tsy fihainoan'ny fitondram-panjakana azy ireo. Traboina, tsy mila inona na inona fa tsy ny famahana ny lakandrano no tapenan'ireo mahitahita eny amin'ny manodidina azy ireo. Izay eto Ampefiloha, fokontany Ampefiloha Ambodirano dia tsy mila fanampiana fa solution amin'ny rano ilaina e! Solution zay e! Zay vahana ny canal satria misy trano ambony canal manetsina ny dalle aty aminay. Ity rano efa kely sisa dia ho tafakatra eny Andohalika etsy Ampefiloha Ambodirano ity no nampitroatra ireto trabony ireto. Hatramin'ny nilatsahan'ny orana, miaina anaty rano toy izao hatrany izy ireo. Tena sady mangatsiaka no manala be mihitsy ilay rano. Vao mifoha vao manina dia tonga dia rano mangatsiaka ny trano. Maka fanafody aho, rano mangatsiaka ny trano. Tena fijaliana mihitsy ny mandronay aty. Mahatsiaro tena ho voafitaka ireto olona ireto. Mahatsiaro tena ho natao tohatra hiakarana fotsiny ihany. Izay miandry izay ange ambany tanàna izay tena nandany azy indrindra e! Izay tena nandany an'i président indrindra izay ambany tanàna aty. Zao ve ny iainanay aty zao? Dia nefa tsy hitany akory izay aty. Tsy ny olona ambony ange no nandany azy fa izay ambany tanàna aty tena nandany nandany be indrindra e! Fa. Tato anatin'ny andro maromaro, efa saika ho isan'andro mihitsy nitondranay tato anatin'ny fotoana ny fampahalalam-baovao ny olana sedrain'ireo mponina etsy Ampefiloha Ambodirano sy ny manodidina. Hatreto anefa, tsy mbola nisy na dia minisitra iray aza nidina teny an-toerana. Nipoaka ny sarom-bilany, raikitra ny fitokonana, asa raha hisy hihaino indray.